Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hanapaka am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô raha nahatratra ity alahady fahatelo amin'ny volana janoary, alahady fahatelo manaraka ny Epifania, alahady 16 janoary 2022. Miandrandra Anao izay aho, manantena Anao izay aho, ka aoka Ianao hanome anay ny mofon'aina dia ho tsaroana indray fa tsy ny mofo ihany no mahavelona anay fa ny teny rehetra koa aloaky ny vavanao. Dia amin'ny anaranao Jesosy teny tonga nofo nahoana izany vavaka izany. Amen. Amin'ity alahady fahatelo manahaka ny alahady faharoa manahaka ny Epifania ity, izay alahady fahatelo amin'ity andro faha-16 janoary 2022 ity ry havana, dia ny anjara mofonaina ho antsika dia Isaia toko faha-46 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Isaia toko faha-46 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito amin'ny anaran'i Jesoa. Minoa ry taranak'i Jakoba sy izay sisa rehetra amin'ny taranak'Israely, izay nobabena hatrany an-kibo sy nentina hatrany am-bohoka, na dia mandra-pahantrareo aza dia tsy miova Aho. Ary mandra-pahafotsy volonareo, dia izay ihany no hisahirana mitondra anareo. Izao no nanao Ahy, fa Izaho ihany no hitrotro, eny, Izaho no hitondra sy hanafaka. Ampitovianareo amin'iza moa Aho? Ary amin'iza no hanaranareo Ahy? Ary iza no ataonareo tahaka Ahy, mba hitahany amiko? Izay mandraraka volamena avy ao an-kitapo sy mandanja volafotsy amin'izany, Dia manakarama mpanefy volamena mbanao izany ho Andriamanitra, inkovany sy ivavahany, dia betainy ho eny an-tsony iny ka entiny ary apetrany eo amin'ny fitoerany iny ka dia mitoetra eo, tsy mahay miala amin'ny fitoerany iny ary na dia misy mitaraina aminy aza dia tsy mahay mamaly izy na mahavonjy azy amin'ny fahoriany. Tsarovy izany ka mahereza ianareo, eritrereto tsara izany, ry mpiodina, tsarovy ny zavatra taloha izay efa lasa ela, fa izao no Andriamanitra ka tsy misy hafa, izao no Andriamanitra ka tsy misy tahaka Ahy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia asongadin'Andriamanitra fa izy irery ihany no nitrotro, izy irery ihany no nisahirana, izy irery ihany no nitondra, ary izy ihany no nahary, ary izy ihany koa no hitondra sy hanafaka. Tsy miova ry havana Andriamanitra, fa mbola mihevitra sy mihevitra anao hatrany ianao aho, dia efa sahirana taminao izy, eny na dia mandra-pahantitrao sy mandra-pahafotsy volo anao aza, dia izy ihany no sahirana mitondra anao a, izy ihany no nanao, izy ihany no nitrotro, eny izy no hitondra sy hanafaka. Koa ampitovianao amin'iza Andriamanitra? Tsy misy tahaka azy, izy ilay Andriamanitra tsy misy hafa, fa izy no Andriamanitra ka tsy misy tahaka azy, izy irery ihany no mahay mahavonjy sy manafaka ary mahay mitondra sy mahay mampandresy ahy sy mampandresy anao. Ka amin'ity andro anio ity, aoka izaho sy ianao tsy hiekeka foana fa hibanjina an'ilay Andriamanitra tokana, dia Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, izay efa tonga tamin'ity izao tontolo izao ity, izay vao avy nankalazaintsika ny nahatongavany tety amin'ity izao tontolo izao ity. Tonga Izy hamonjy ahy sy hamonjy anao aho, ary hitady sy hamonjy antsika ary tsy hamela antsika ho very. Koa manatòna Azy, fa Izy ihany no mahavonjy, Izy ihany no mahay manafaka antsika amin'izao fahoriana lalina mahazo antsika izao, ary Izy ihany no mahay manasitrana sy mahay mamonjy ary manome antsika fiainana, dia fiainana mandrakizay. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany, ka aza avela hikiaka foana izay, aoka izay hatokanao. Aoka izay haharitra hino Anao sy hitoetra tsara Aminao. Hakana an'iza moa izay aho fa Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Tsy misy Mpamonjy afa-tsy Ianao ihany, tsy misy Mpananalina afa-tsy Ianao, ary tsy misy Andriamanitra hatramin'ny taloha sy ankehitriny ary mandrakizay, fa Ianao ihany no sahirana, Ianao ihany no nitondra, Ianao ihany no nanafaka, Ianao ihany koa no mamonjy anay amin'ny lafiny rehetra. Dia atolotra eo anay indray ny tenanay, Tompo ô. manjakanao sy itoeranao aho, ary indrindra ity firenena ity sy ity izao tontolo izao ity aho, vonjeo Tompoko ô fa tsy mahavonjy tena. Izany no irinay sy angatanay aho, amin'ny anaranao Jeso, izay nampianatra anay aho hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay aho, ary mamelà ny helokay aho, tahaka ny namelanay izay meloka taminay aho, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao aho. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra, izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo aho, dia Izy no nantanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Raha ny Zanaka no afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo aho. Ho Azy anie ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.